Tsahatra misaotra an'Andriamanitra isika afaka mbola hanatanteraka fiombonam-bavaka, koa asaiko am-pitiavana ary ianao fa ho tanterahana izany. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra anao izay raha mbola afaka mitondra antom-bavaka eto anatrehanao. Tsy mitsahatra ihany koa izay mangataka famelan-keloka fiadanam-po. Raha mitondra ny antom-bavaky ny namanay Tolotra, satria manana fikasana tsara izany mpanomponao izany, ary inoana ihany koa fa avy aminao izany. Koa angatahana hatrany Tompo ô ny fidiranao an-tsehatra, ny fanomananao ny zavatra rehetra, satria fifaliana ho an'ny mpanomponao izany, Fa ny angatahanay manokana, dia mba omem-boninahitra hatrany anie ny anaranao amin'ny fiainan'izany mpanomponao izany, ary izy kosa dia hahita fifaliana, ho fijoroana vavolombelona ny amin'ny fahatsaranao anie ny fiainan'izany mpanomponao izany. Fa tononina ny vavaka, ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.